Tonga dia atomboko ny resaka fa salama daholo aloha e. Tonga dia atomboko ny resaka fa miala tsiny aloha, miala tsiny aloha satria ohatran'ny lasa miala tsiny foana isaky ny manao vidéo le nisy resaka tsy mifankahazo amin'le fampitana an'le ora androany a, satria za moa za tsy teto dia nandefa message fotsiny hoe ataovy amin'ny 6, fa nataony amin'ny 6 eto ny resako a, fa amin'ny 6 any Madagasikara no eritreretin'le olona nametraka an'le message. Bon, mba miala tsiny indrindra. Alohan'ny hitombohan'ny resaka, niresaka tamina olona teny an-dalana, resaka Jirama zay. De Jirama zao tena nazavaiko aminy le izy hoe io Jirama io a, io Jirama io resaka mafia io. Fanjakana miaraka aminy any io, raha vao miresaka pétrolière ianao a, de efa mafia zany ao. Satria tokony nanana solution mihitsy tsika Malagasy. Io resaka Mandraka io, projet amin'ny Mandraka, nisy tsara mihitsy le proposition ni-proposen'le bandy malagasy, asa tamin'ny herintaona iny sa moa tamin'ny oviana iny. Fa ny vonoan-draharaha moa ny adalana, ny vonoan'ireto le pétrolier reto izy a, zay no nanaovako anareo resaka mafia io resaka Jirama io. Ireny turbine may tany Mandraka ireny a, ireny tsy par hasard ireny akory. Fa ny eny indrindra dia tonga dia le soloan-dRajoelina an'le ino ty le groupe thermique mandeha amin'ny huile lourde ty, dia io ny hafarany. Dia ny Jirama zany namidy amin'ny Henri Fraise a, namidy amin'ny Henri Fraise le groupe électronique, électrique, électrogène. Dia lasa ny Jirama indray no lasa manofa an'le appareil. Zay le Jirama io, tsisy fika fa resaka mafia io, pire noho vanille. Fa dia zay moa fa ho resaka ny raharaham-pirenena moa zany tsika. Tonga diditra ny tena raharaham-pirenena tsika. Firenentsika no resahana fa tsy hiresaka ny firenena hafa tsika. Madagasikara no resahantsika, atsika Malagasy. Zay. Izao, niezaka ihany a, niezaka tsika, ataontsika hoe, ataoko hoe tsika fa tsy za. Niezaka ihany tsika mba tsy hitenenako hoe niaritra, nanaraka an'izay resabe rehetrarehetra izay a, izay vinavina rehetrarehetra be sy ny maro izay a, hoe ny hevitra manidina tsy ny sisa sisa hoe nieritreretina hoe tonga de action io. Niaritra teo tsika fa androany aho nanapa-kevitra hoe ny vidéo ataoko androany a, ny fifampiresahana amintsika androany a, ny fifampiresahantsika eto a, ataoko hoe aleo asiako marge kely a, tsy farany akory, tsy farany akory androany fa ataoko hoe alohan'ny farany. Efa tokony hiditra amin'ny zavatra hafa mihitsy. Mila maka décision tsika ferme. Mila carte sur table tsika. Satria tsy azoko mihitsy hoe inona ny tena mampitraina antsika zany hatramin'izao. Marina fa teo le hoe miandry ny firaisankina, miandry leader sy ny namany. Kanefa ve tena fahitako ohatran'ny hoe tsy sûr tsika, tsy mahatoky valeur. Sa matahotra ve? Ny mpanao politika aloha fantatra hoe matahotra. Tsy mila exemple zany fa angamba iaraha mahita, samy mahita tsika reo. Ny resaka hoe sao de vao mitsangana de gagazo makany, io gagazo io a, tsy maintsy misy inona io. Indrindra indrindra ny jour d'après. Na ry zareo nihinana na itsika nihinana. Zay. Araky ny soratako tao amin'ny murako iny a, tamin'iny hetsika Base Toliara sy ny namany ireny, fahakomaly sa oviana iny a, ny soratako hoe dernière chance ny Tsimiroro. Saika nataoko hoe ny an'ny Tsimiroro. Fa tamin'ireny manana contact tamin'ny hoe mifampiresaka mihitsy zay ny hariva, fa raha ny hevitra sy ny plan sy ny resaka ny fanaovana teo a, tsika miteny amin'izao fotoana izao efa tokony révolution nisy fa tsy fiandrasana tatitra. Za tsy teny hoe iza indray no nanondrana tao a, vinavinao iza indray no nanondrana tao, de io lasa fandraisana tatitra sisa, de lasa zay e, zay le fandrangitana le vahoaka efa ampy zay hoe hitady ny marina de mila mijoro a, et cetera. Efa disque goaka be zany am'izao ora zao. Io tsy mila ny avian'iza n'iza ntsony fa mila mifantoka fotsiny, mifantoka fotsiny sisa hoe aiza de iza. Efa vonona nandray ny andraikiny daholo ny tsirairay avy. Fa zao tsika lasa rebirebena amity lasa ry de misy an'izao de Base Toliara, de resaka tsy miroro. Betsaka ny cas ohatrany tsy miroro, betsaka ny cas ohatran'io Base Toliara io, be Ambilobe sy ny namany, Ambatovy, be de be ny cas grave. Fort Dauphin io mbola mizaka mandraky ty androany, nefa mbola mitaraina sy kelikely any, tsy mijanona ihany koa. Mitovy amy Base Toliara io Fort Dauphin. Tsy manaiky mihitsy tam'izany fotoana zany, noentina daholo ny lefona, famaky, ny inona, fa une semaine ihany bim, nangina. De ao mitrandraka izy ao. Fa bon, tena olazaiko anareo ny aviako a, le zavatra nitranga tany Toliara iny, za nanaraka mifampiresaka io, nanaraka zay a, nisakoroka tany Toliara. Tena miala tsiny raha ohatra ka misy hoe tsy d'accord am'le resaka. Reny zany tena tsy vahoaka ny fahitako an'ireny, tsy vahoaka reny. Fa reny ny atao any Toliara, reny ny atao hoe mpamaraky. Ankizikizy kely sy tanoranora kely a, de mifanenjika manao rakiafina amin'ny mpitandro filaminana eo. De mikikiky ao. Ary iny tiany Toliara iny zavatra mirokoroko iny tiany Toliara. Tsy tolona reny fa kilalao amby zareo, kilalao reny. De ny mampalahelo amin'izy a, asiana hoe tolona ihany, mampalahelo satria lasa maradratra fotsiny a, de lasa voasambotsambotra amin'ny napa, misy matimaty amin'ny napa fotsiny. Azonareo, jereo nareo reny a, reny, le olona mihazakazaka mitsoaka mandositra tamin'iny sakoroka iny. Hafa mihitsy ny tarehan'le olona reny a, de hafa mihitsy ny tarehan'le olona le alaina vidéo de miteny eo zay ty de taninay zay de tsy anaiky, hafa mihitsy ny taonany, tsy mitovy. Raha hitanareo azy. De matimaty amin'ny napa fotsiny. Ny olona anaty anaina am'izany hoe hitondra an'le izy, le tolona, le ady a, le tolona tsy hita popoka. A? Ny olona miresaka am'le gendarme, ny député miresaka am'le gendarme io a, tsy misy hatezerana. Ohatrany olona angatabady. Zany hoe miakatra fotsiny feo. De ohatran'ireny fihodinana kalamanjana ireny, zao inona ny lalàna, zao ny lalàna, aiza ny autorisation, zao ny droit, de mivezivezy eo ny resaka, de après miverina amin'le disque goaka ihany, de fanambarana. Inona le fanambarana? Manameloka. Manameloka ianao de andeha hitory aiza? Hitory any amin'ny ministry ny fitsarana? De ho aiza ianao? Raha tsy hoe anga hoe hanao taratasy a, nameloka, de hoentina any am-piangonana amin'ny lady a, de tsy haiko, alefa any an-danitra angamba hoe meloka reto olona reto. Zay. De avy eo tsika rythme mankany amin'ny Sakaty, Nosy Sakaty, Nosy Sakaty a, il y a 2 ans zay any resaka ny Nosy Sakaty hoe lasan-drazakandrisa ny Nosy Sakaty. Tsy nisy ny raharaha. Io efa nikitiana efa ela io, efa ela nikitiana iny io. Lasan-drazakandry i Rodolphe, i Dolphe. De lasan'ny Rajoelina moa zany izy mianakavy ihany ao a, de misy association vahiny vitsivitsy miaraka aminy ao, misy Marokanina ao. Ny but-ny amin'io a de hanangana, izay mahatonga azy mampiditra ny société io, hanangana hôtel ry zareo a, de hanangana tour opérateur, inona moa tour opérateur mandray vahiny. Zay ny projet ao. Ankoatra ny nosy manodidina Madagasikara, tsy io nosy kely be dia be manodidina Madagasikara fa tsy tadidiko na 23 na 33 anisan'ny nosy manodidina an'io Madagasikara io nosy io hafa ny îles éparses ao anatiny. Misy nosy kely be dia be ao efa nisy potika, efa nisy tompony daholo, efa nisy nividy. Tamin'ny voalohany io nosy Sakaty io, ny vahoaka tao a, tamin'izany 2020 zany nanaovan'ny Rajoelina fety, de nitsinjaka, de nitsinjaka, de babo tanteraka. Nandrasany kelikely am'izay 2025 noroahany am'izay io fa mandà, tsy manaiky. Zay ny système an-jareo, zay foana. Tambazina ianao aloha, ampanofisiny. Raha mihinana ity ianao a, misy an'izao sy zao, mangirangirana zao sy zao. Rehefa tsy mety ianao de tambazany vola. Rehefa tsy mety amin'iny ianao an, hiditra amin'izay ny forcing. Za miditra ny gendarme, miditra ny sac mainty a, cagoulé, mihinana ianao, miditra ny Wagner perso, per, tsy Wagner officiel fa misy mpiasan'ny Wagner amin'zareo ao, voakarama manokana, na alainy manokana karama hiasa aminy. Fa ny solution an'io, raha mitambatra tena mitambatra le vahoaka, tadidio raha tena mitambatra aho a, satria tsy mitambatra izy ao, misy manaiky aho a, de misy tsy manaiky, moa ve tsy miroro koa. Fa io mila mamaly avec violence io. Ohatry ny ataon-dry zareo ihany. Mahazo zandary maraina na roa dia tonga dia antona. Miembotra ireo. Zay ihany ny solution io fa io raha vao manao style ohatran'ny hoe manaiky zay dia efa tsy manaiky dia avy eo mandositra ireo amin'izay tairiny dia mandeha miafina. Vita eo ianao. Violence ihany ny fanao ary hita violence hita ny voamasony zareo. Dia miembotra ireo. Io rehefa miaraka mandroso, tsy mijorojoro mifampitazona mpitandro filaminana fotsiny fa rehefa io miaraka mandroso daholo ny rehetra miaraka mika. Na tsy mitsikera fa zay ny tanana velesina daholo io bruit io bruit io mampifendro io. Tsisy hijanona eo zany eo. Izay moa no natory tamin'ny le namana tany Toliara momba ny tany nanafika ny Antimo ka fa tsy vita hatramin'ny farany. Zay. Todika zay moa ny tena vidéo ko dia todika amin'ny diaspora. Efa niteny tamin'ny diaspora zany hoe hisy a manif fiarahana atao eto amin'ny eto Paris. Hisy manif eto amin'ny sabotsy izao. Rahampitso moa izany omeko anareo ilay toerana fa vao avy ni-confirmer tamin'ny préfecture aho. Hisy ny manifestation, io manifestation io dia momba an'i Rajoelina, momba an'i Rajoelina, i Rajoelina, enfin i Macron. I Rajoelina aloha izany efa akiny, aky iny tsy maintsy endahana iny. Iny efa akiny hoe miala Rajoelina. Fa ny le manif dia ny nisehoantsika ny hoe Macron ho any Madagasikara, le dia Macron andeha ho any Madagasikara amin'ny 24 avril, izay raha tsy diso aho. Momba ny sommet ny an'ny Océan Indien. Io izany, mbola mipetraka aloha ny condition hatramin'izao, ary tsy lainga akory fa mbola mipetraka ny condition hoe aiza ho aiza ny fandehan'i Rafanoharana. Avotsy Rafanoharana ho avy Macron. Tsy avotsika io a! Tsisy Macron zany eo. Zay aloha hatreto, zay andeha zay fanapahan-kevitra rahampitso rapakampitso a, mbola tsy fantatra. Tsika raha ny sitrapontsika tsy ilaina makany izy. Raha azontsika nisakana izy, nisakana fa raha ny force ananantsika tsy ho voasakana izy raha tsy hoe tena mafy ny communication. Zay. Fa mila, mila le izy, zay ny anton'le manify. Mila ampafantarina an'le Macron tsara mihitsy, na dia fantany ara, na tsasatsasany. Fa le Rajoelina de sady saribakoliny ihany an, no fantôme, no bandy, bandy zaingizaingy. De ho aseho antsika azy fa, fa sady daholo ze zavatra hitany any. Zay manjeranjeratra hitany any an, de fa sady daholo. Zay no hitany any, tsy ho hitany mihitsy ny marina, tsy ho hitany mihitsy ny la vérité. Tsy ho hitan'ny mason'i Macron mihitsy akory hoe ny fahantran'ilay Malagasy. Satria olona mikopakopa-tanana, olona mikopakopaka saina Malagasy sy saina frantsay no hitany eny amin'ny sisin-dalana eny. Ary mbola tsy fantany akory fa ireny olona ireny olona forcena mandeha eny. Forcen'ny lehiben'ny fokontany. Fa rehefa mahita iny Macron dia lazainy fa hoe tena faly le Malagasy a, tena sympa le Malagasy. Azonareo? Ankizy sy vahoaka tsy hita hoe tsy hita hoe misoratra eny amin'ny tapikandro ireny hoe mahantra zay, mijaly zay, voageja zay. Ireny amin'ny arabe ho hitany amin'ny mety eny amin'ny sisin'ny arabe eny tsy ho hitan'i Macron fa tsy misoratra eny amin'ny tapikandro eny le olona. Fa ho aseho an'i Rajoelina mihitsy hoe madio Antananarivo a. sy milamina. Zay no asehony eo. Vahoaka mahazaka mitaingina téléphérique ny aty aminay. Izy moa hitokana an'io. Mais tout est faux Macron. Fosika daholo. Izay no asehontsika amin'ny alalan'ny banderole, amin'ny alalan'ny sora-baventy, sy amin'ny alalan'ny feontsika ihany, feon'ny vahoaka. Mba fantatrareo moa izany ny zavatra tenenin'ny mpanao gazety aloha tsy hiteny mihitsy satria zareo moa normal tsisy mpiaro. Hafarana tsara ny mpanao gazety tsy hiresadresaka ny Îles Éparses. Zany ny paikan-dRajoelina amin'io. Fa enga anie mba hisy mpanao gazety ho sahy na mety hiova hevitra mihitsy raha vao maheno an'izay, zay ny zavatra mivoaka. Tandremo misy mametraka fanontaniana amin'ny resaka Îles Éparses. Raha zay, ho asehontsika amin'ny sora-baventy, asehontsika amin'ny pancarte, asehontsika amin'ny rehetra, ho hazavaiko aminareo rehefa avy eo. Ary ho asehoko, ho ataoko eo, ho asehoko, ho asehoko, mitongava, mitongava dia ahitinareo. Sady ahitinareo aho no aheno. Ny adidy vita. Manana ho lazaina ianao a, dia mitongava. Manana, hitanao hoe mbola misy ny espoir a, dia mitongava. Manana stratégie ianao dia mitongava amin'ny resaka. Ary zao, zao ny zavatra angatahako amintsika diaspora a, aza mijery tsony hoe iza ny ao a, an'iza, iza ny ao, zay ho raha ihany ny ao, zay tsy ho, aza mijery an'izay fa satria zay, zay, zay ny zavatra tena aretintsika teto amin'ny diaspora. Dia lasa mandeha ila ny tolona. Dia lasa miparitaka, lasa misaratsaraka. Rehefa avy eo nefa raha midoboka Rajoelina dia mifandom-bera ihany. Vita ihany ny tolona nandresintsika etc etc. Fa zay le fahavoazana. Ho takonan'i Rajoelina tanteraka mihitsy amin'i Macron mahantra izay. Macron efa zatra nefany. Ny vazaha ange nampiasa an'izany koa e, manao cache misère e, tamin'ny JO e. Nakipininy daholo le mainty mipetrapetraka eny amin'ny sisitsisiny ireny nefany satria io sao dia mahamenatra ny touriste, mahamenatra ny filoham-pirenena tonga mijery JO. Fantatr'i Macron ny cache misère. Azonareo? Aza mijery mihitsy nareo, aza mijery izay eo tendron'ny orona eo, fa mijereva lavitra. Adoboka io fitondrana io a, tsy maintsy adoboka io, ary tsy maintsy midoboka io. Io Rajoelina io sy ny 40 voleurs sy ny izay forongony rehetra rehetra. Fa tsika raha vao mpanohatra tsika hoe tsy mitovy fijery, tsisy n'inona vita eo. Tsika mila olona sahy. Zay, mila olona sahy tsika, za mila olona sahy miaraka amiko. Totoina tsika io. Fa mitongava miresaka. Zay. Tongava ianao io a, ho eto ny pancarte amin'ny sabotsy hoa. Ho lazaiko anareo ny toerana rahampitso maraina ho avoakako amin'ny Facebook. Ho soratana mazava tsara. Ary ny pancarte ataovy amin'ny teny frantsay. Ny antony dia zao. Ho atambatra izy ilay kisary, ho atambatra. Dia ho asiako montage a, dia atao amin'ny clé USB na atao amin'ny CD. Dia omena an-dry zareo ao amin'ny Elysée, omena an-dry zareo ao amin'ny maison de any Océan Indien eto Paris. Tsika manana varavarana koa tsika misokatra ao amin'ny Elysée ao. Omentsika azy hoe ty, meo ao, dia jereo. Zay. Soratana ao hoe ino ity téléphérique ity, io a, io tena hoe projet. Projet de la honte. Téléphérique io. Dia omena an-dry zareo dia hojerevana. Raha misy manana ny sarin'Analakely maloto a, dia alaivo, alaivo kely, scanner kely dia ataovy amin'ny A4. Dia eto, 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 eto amin'ny sabotsy. Izay manana saina dia mitondrà. Zay. Mitongava nareo, mitongava, mitongava, mitongava ho an'ireo namana, ho an'ny mpiray tanindrazana, ho an'ny havana, ho an'ireo ray aman-dreny an'i Madagasikara, ho an'ny mpiray tampo aminao, ho an'ny mpiray tampo amintsika. Tongava. Raha azoko natao, raha azoko natao ny nandainga taminareo teto hoe mitongava fa misy artiste le tianareo le fandehananareo any amin'ny soirée any, amin'izay mba mety 300 na 400 tsika no tonga, dia nandainga teto mihitsy hoe mitongava fa misy an'ny any ny artiste ho avy eo. Fa tsy hanao an'izay aho. Fa mitongava na ray minitra monja ary ho an'ny firenena, ho an'ireo vahoaka le le mitrotrongy, ho an'le Malagasy efa tsy misy repère intsony le Malagasy. Zay. Zay no mampalahelo, tsy misy repère intsony le Malagasy fa de iny an, iny de lasa maninona izy, mifamono. Zay sisa, de mifandroba. Fa mitongava, mitongava manamafy ny tolona io. Ho hitanareo, raha hitanareo an, dia heno. Zay ny zara tiako tenenina androany an. Salut daholo.